Fifaliana lehibe indray no hiarahabana antsika rehetra amin'izao fotoana izao a. Faly izahay tafaraka amintsika androany afaka manandratra fiderana ho an'Andriamanitsika indray. Dia faly ihany koa manonona ny fiadanan'i Jesosy hatrany hatrany eo amin'ny tokantranontsika, indrindra ao anatin'ny fontsika ao. Ary misy zavatra important indrindra eo amin'ny fiainantsika eo a, dia angamba ny ataoko anisany tena lehibe indrindra izany hoe fahasoavan'Andriamanitra izany. Izany mbola naha-toy izao antsika tsirairay avy. Tadidio fa tsy misy mendrika isika na dia indray aza. Tsy misy mendrika ankoatra an'ilay nanolotra ny ainy tamin'ny hazo fijaliana ho antsika. Izay tena hoe mendrika nomena ny saotra izy, nomena ny dera, nomena ny laza rehetra rehetra. Dia mamerina amintsika isan'andro isan'andro raha mbola miratra koa io masoandro io, raha mbola miratra koa ny masontsika dia Tadidio foana fa ny fahasoavana irery ihany no natao izao antsika ary ny fahasoavana no mihazona antsika. Andao tsika hihira an'izany hira izany androany hoe fahasoavanao Jesoa no maha-toy izao ahy. Tsy misy antony hafa fa ny fahasoavanao satria raha isaina tokoa ny ota, raha isaina ny zavatra be dia be nataontsika dia tsisy tafajoro ohatran'izao tsika rehetra rehetra. Fa ny fahasoavan'i Jesosy irery ihany, izay no maha toy izao antsika. Fahasoavanao Jeso no iainako, Io no maha-toy izao ahy. Tsy noho ireo asa vitako. Fa noho ilay rano soa Nantsoina ho aho mba hidera Anao, Hanandratra Anao. Haleloia. Manantona Anao amin'ny fahasahiana aho noho ny fahasoavanao. Ndao hiraintsika amin'ny fontsika rehetra izany hira izany. Tena mangataka aho mba tena ho hirainao amin'ny fonao rehetra. Tena ataovy resy lahatra ny ao anatin'ny fonao hoe tena ny fahasoavan'ny Tompo irery ihany no mahatoy izao antsika. Tsy misy antony hafa ankoatran'izany. Ilaina ny fitahiana, ilaina ny ataoko hoe ny zavatra be dia be izay omen'ny Tompo antsika fa mihoatra ny zavatra rehetra izany fahasoavana izany, mihoatra ny fahalalana rehetra, tsy voavidy vola n'aiza n'aiza. Ndao mbola hiara-merina izany hira izany tsika, ataovy resy lahatra tsara ianao mihira. Fahasoavanao Jeso no iainako Io no matoa izao ahy Tsy noho ireo asa vitako Fa noho ilay Ranao soa Nantsoina ho aho mba hidera Anao Hanandratra Anao Izany ve Jesosy? Manantona Anao amin'ny fahasahiana aho Noho ny Fahasoavanao. Tena izany mihitsy. Andao omentsika lanja ny fahasoavan'Andriamanitra izany satria tena izany no maha toy izao antsika. Tena tiako ho azonao, tena tiako resy lahatra tanteraka ianao hoe izany fahasoavan'Andriamanitra izany dia tsy tenenina fotsiny ilay hoe fahasoavan'Andriamanitra na toy izao ahy fa tena iainana izany. Satria tokoa raha nisy aina ny ota Dia tena tsisy tavela, tsisy tavela. Tompo nahisainao ny ota tsisy tavela. Tena ho anao faniranao Nanadio anay. Fahasoavanao. Fahasoavanao Jeso no iainako. Io no nato natozao ahy. Tsy noho ireo asa vitako fa noho ilay ranao soa. Nantsoinao aho mba hidera Anao, hanandratra Anao. Oh, manantona Anao amin'ny fahasahiana noho ny fahasoavanao. Manantona Anao amin'ny fahasahiana noho ny fahasoavanao. Ndao averintsika izany. Manantona Anao amin'ny fahasahiana izahay noho ny fahasoavanao. Aleloia. Noho ny fahasoavanao. Amen. Andriamanitro, Andriamanitro Ianao, mangetaheta Anao ny fanahiko, maniry Anao e ny nofoko. Indro asandratro Anao ny tanako, toy ny tany may zay mitady orana, mihoatra noho izany no iandrandrako Anao, te hitondra fanatitra aho, manimpofony indray ho Anao ilay rano velona, tompon'ny aina sy fanahy. Hoento miakatra aho sy tony aho eny aminao, te hahita Anao aho, ny hatsaran'ny lanitrao. Ka anidinao hahita mihoatra ny eto an-tany ny fanahiko, ho tafakambana aminao any. Ho tafakambana aminao aho, ho tafakambana aminao aho, ho tafakambana aminao aho. Hoento miakatra aho sy tony aho ho any aminao, te hahita Anao ny hatsaran'ny lanitrao. Miara-kambana aminao. Feno ditra Tompo fiainako taloha. Nilomanosako avokoa ireo zava-mora lo. Nisarika ahy nambabo ahy ny herin'ny fankampanahy. Ankehitriny soa ihany lovanao. Efa be dia be ireo diso tamin'ny lalako. Neniko ireny satria ireny an-tany tsisy mpijery, tsisy mpanoro anorotoa ny tokony atao. Ankehitriny soa ihany lovanao. Soa ihany fa teo ianao, soa ihany fa nisy anao, soa ihany fa avotra ho aho. Soa. Fitiavan-tena fitaka heremana, fitokisana avonavona fialonana, toetra maloto ny manodidina, toetra tsy mamono olona. Ankehitriny soa ihany lovanao. Soa ihany fa teo ianao, soa ihany fa nisy anao, soa ihany fa avotra ho Soa ihany fa teo ianao, soa ihany fa nisy anao, soa ihany fa avotra ho Misaotra Tompo, soa ihany fa nijery anao, nindra fonao, soa ihany natobakao. Mazava izao ny lalako aho, mahatoky tsy mampanahy, yeah. Satria ianao soa ihany tantanay. Soa, soa ihany fa teo ianao. Soa ihany, soa ihany navotanao.